Salama daholo tsika rehetra rehetra. Manao Salama daholo e. Ato anatin'ity vidéo androany ity a, somary ataontsika miavaka kely satria efa ho avy izao ny fetim-pirenena. Ohatr'izay izany ny zavatra ho resahantsika ato anatin'ity vidéo ity a. Izahay ankizy tamin'ny taona 90 tena nilalao be ary nilalao teny an-tokotany ary be dia be mihitsy hoe kilalao izay nataonay a. Kilalao ataontsika dia hanao sabato tsika, dia hanao ihany koa tsibato. Dia naka adversaire hilalao miaraka aminà dia jerena izay pro eo i Yves a. Dia hoe manao sabata. Fangalana goûter taloha. Ao am-pianarana. Ary tsy vato. Fangalana sakafo hariva. Zay ary a. Ndao ary hanomboka. Lasa izao. Dingana voalohany alohan'ny hanaovana sabaka dia mazava ho azy mila soritina aloha ilay sabaka. Hitan'ny caméra ve? Hitan'ny caméra ndry miondrikondrika. Mihinana be koa ity rahalahy ty a. Tsy ampy sulfate de carbone solide. À la recherche du paradis. Za nahita pala. Zao ary no tena mety le vakina karaoty zao. Fa ny anahy vaky fa ngeza be. Fitsipika voalohany, jerena aloha hoe iza ny hanomboka an'ilay partie. Apetraka précision aloha iza manomboka. Pierre, papier, ciseaux, pierre, papier, ciseaux, pierre, papier, ciseaux. Resy tena. Ao, anahy za zao a. Ato zao zany ny palanay. Ataoko zany a, zay lasa nariana. Dia maka ny pala. Mila mamita parcours aloha ny manana toro a, hiakarana amin'ny araroa. Azo indrindra ohatra io. Tsipika anankiray mila tadidiana, miandry adversaire mort vao mahazo manao ny tour-ny. Aa dia mbola miandry nga zany mort? Raha tsy mort aho tsy mandeha eh. Raha any amin'ny arafolo aho zay ve vao mandeha. Inona avy ary ireo zavatra maha-mort? Daka palady fa mamory. Dia mora sa Mora. Saika teny zavatra manao sy teny haiko. Diso aho raha miteny hoe. Tongotra be mavesatra. Mora mora ty. Mora. Io. Io. Ty za. Tongotra tongolo be iny. Mba plus sécurité sabaka version 2019 dia aza adino ny manao aroloha. Sao mianjera. Tsy souplesse mihitsy ny rano kely marafy. Eh! Aza adino aloha ny manitsaka pala zay vao azo raisina a! Mangala tsara équilibre a! Tetany manko maha-mora. Zay. En sécurité be aho. Ara-telo. Reo tsy mahay mivizy koa a! Mora. Rehefa samy anaty toerana iray ny mpananao sy ny adva dia tandremo manitsaka azy sao mora. Aza kisa manao le izy a! Teknika. Le! Zay nge kelikely tongotra cendrillon fa tsy ohatrinareo. Ao. Amin'izay ary ny parcours rehetra ny dingana voaloha. Afaka izay zao ny ara folo a, za zany zao afo! Vita amizay ny ara folo dia manao ara lanitra. Dia rehefa vita ary ny ara lanitra dia vita ve ny sabà? Mbola tsy vita ilay partie satria manomboka amizay a, ara loha amizay aloha zao avy ety riva. Ohatry ny ahoana indray izany? Mbola hanao casque ndry amin'ity partie ity satria. Izany hoe inona izany izy? Apetraka eto ambony pala dia hoentina mandeha. Vita ny dingana voalohany, manomboka miditra amin'ireo karazana dingana kely rehetra manaraka amin'izay. Ny ara-tanana. Eh, tsy manipana mahamoro a. Ara-tongotra. Mavesatra be. Rava tafiditra. Mbola ato aloha ndry. Ty aloha. Dia avy eo amin'izay vita iny izay vao manao droite indray. Ara-kipy. Eo amin'izay re tsy mahazo ranomasina koa. Mbola tsy mora e. Zao dia tsy tadidiko. Eny aloha ndraiky six efa tsy haiko e. Mory. Mbola manomboka vita akory izany ilay jeu fa eto amin'izay izao tsika izany andeha haka an'ilay trano. Izany hoe ohatr'izao ny fanaovana anazy an. Atao akijambo ohatr'izao izany ny pala dia taviko aloha aiza ny pala. Diso fandray pala a! Mamory. Tsy palako ity fa palan-dry. Efa mory aho izany. Palako amin'iny ity ry. Dia raha tsy diso ary ny pala voaray anao. Dia mitodika avy aty aoriana aty ohatran'izao aho. Raha ohatra hoe mipetraka amina case anankiray izany ity palako ity dia anah io trano io. Izay ohatran'ny hoe karazana course izany satria tena tanjona mba hazahoana an'ireo case rehetra rehetra ireo. Io anah zany zao ny ara roa. Ty zany a tranoko a, ty zany ohatran'ny hoe karazana joker. Rehefa tonga ato amin'ny tranoko ato a, afaka vidy salon. Za rery ny ato amin'ny tranoko ato a, afaka sady tsy manisy farao aho dia afaka ihany koa manitsaka double ohatran'ireny hoe ara-lanitra ireny. Dia ny adversaire indrindra indrindra tsy mahazo manitsaka ato amin'ny tranoko ato. Raha sendra ny toy izao rehefa rehefa maka trano. Maka trano iray zany a, fa tokony hanao casque rehefa. Aiza? Ay, averenina hono e. Raha tsy nahazo trano izany dia miandry tour indray aloha. Aiza e? Dia aiza? Dia inona no tadiavin-dry? Six. Aa! Ohatrohatr'izay sy ohatrohatr'izay izany ny kilalao an'i Sabaka. Tsy haiko nareo raha nanao izany ohatra hoe antsoina amin'izay hoe miantso aho! Hody amin'izay! Dia nataonay atao pause ilay kilalao dia iny no entina rahampitso maraina. Izay mikasika ny resaka Sabaka dia ndao indray tsika hatramin'ilay kilalao faharoa izay nolazaiko. Teo a! Zao anao tsy bato. Fa inona re zao mampiady anareo zao e? Hay, dia hanomboka amin'izay zany tsika zao amin'ny tsy bato an! Ho an'ilay sabaka teo aloha za no nandresy. Very goûter aho zany, dia eto indray tsy ampy rattraper an'ilay goûter-ko. Mandeha aloha zany tsika, zavatra ilaina aloha zany raha hanao tsy bato an! Vato anaky dimy no ilaina. Ara zéro aloha, ka hatramin'ny folo ilay izy an! Ara zéro. Ara ray, atsipy aloha an, dia maka vato principal zany ataoko anaran'ity, dia maka an, apetraka. Satria raray ao. Hatreo a indry a. Tokony amin'ny tany daholo mihitsy aloha a. Dia raraiky ity a. Dia Zay apetraka ity. ndry mahay tanana ihany e. Dia araroa zany a. Inona zany ny araroa? Araroa. Mazava ho azy. Vato principal zany a, tsy mahazo mihetsika ireo vato ireo raha tsy zany mora. Mihena 500 tony dia mora. Mora ka rangahy migafy a. Araroa zany zao tsika a. Dia maka roa. Aty, nandeha tanana be aty tonga dia araroa zany tonga dia araroa ohatry hoe araroa tsy mety mihitsy dia tanako lasa Izay lavitra indrindra fotsiny izay no Ndry mahay ihany. Mahay zany ndry. Dia ara dimy amin'izay izao tsika an, izany hoe angonina ao anaty tanana anankiray avokoa ny vato rehetra, dia ara enina apetraka dia maka. Andeha izao ara enina. Aboum! Zay! Marary ny tanako! Dia ara fito amin'izay an, maka roa an, apetraka ny roa dia miara raisina. Mora. Dia ara sivy amin'izay an, manipy an, dia maka. Efatra izany izao ny azoko an, dia afaka manisa izany hoe efatra izay ny vato. Ny ara sivy an, tsy maintsy minimum anaky telo ny eo ambony tanana. Raha vao anakiroa dia mora. Fa mba asiana zesta kely e. Tsy atao ana ohatra izany. Tsy tadidiko ity fa tena manimba tanana be mihitsy izy an! Marary be ny tanako. Zao tsy mety. Resy! Lejika maty. Tsara! Mianatra tsobato a, dia mankaty amin'ny fety par fety. Zay zay reto ny mikasika an'ity vidéo kely anakiray ity a, resaka kely mikasika ny kilalao nahafinaritra anah indrindra tamin'ny tany mbola kely a, dia isaorana be dia be anao ramose fanambadiako a, Isaorana madame. nanaiky a ny vahiny tato anatin'ny vidéo-ako a, sao dia misy hafatra kely ambara ho an'ny mpanaraka ny vidéo an'i Antso Beaumartin. Voalohany teny moa zany dia isaorana le renin-janako a, dia manaraka tsika hanao kanety sy kapisily indray. Amin'ny vidéo manaraka raha mahafinaritra anareo dia teneno a, dia alefantsika indray ny kilalao hafa zay kilalao ohatran'ny hoe kilalao andehilahy amin'izay tsy ho ayaka be vao manomboka dia mba samy mandeha. Raha te hilalao an'ireny kilalao ireny ianareo santionany fotsiny a, dia afaka tonga nareo amin'ny Ankoronjika ny 22, 23, 24 Jona ho avy izao a! Ito ambany ito ny affiche mikasika an'izany. Kilalao atao an'ny mpandalo izy io a! Tongava an fa mahafinaritra be mihitsy ny ao anatin'ny fankalazana ny fetin'ny pirenena. Tadidio koa fa misy an'ity fifaninanana anankiray ity a! Araka ny hitanareo amin'ny affiche io a! Misokatra dieny izao ny fisoratana anarana ho anareo rehetrarehetra izay handray anjara. Efa nalefa teto ny fomba fampianarana an'iny kilalao iny a! Misy loka mahafinaritra be dia be mihitsy ho zarain'ny Akoronjiga ho anareo a! Izay izay no mikasika an'ity vidéo ity a! Isaorana nareo mazava ho azy mbola afaka mi-s'abonne nareo raha mahafinaritra anareo ny zavatra ataonay a! Dia mametraka mandra-peo mandra-pitafa ho antsika rehetra rehetra indray a! Ny tenanay a! Veloma tompoko! Veloma re! Dia tratran'ny fetin'ny fetin'ny. Asaramanitra. Dia tratran'ny asaramanitra daholo tsika rehetra rehetra. Asaramanitra ve? Tratran'ny fety de l'indépendance. Ny atao teny gasy. Dia tratran'ny asaramanitra daholo Dia tratran'ny asaramanitra. Tsara. Alana zanaka. Tratran'ny asaramanitra daholo.